Mifanatri-tava amintsika indray ato anatin'ny fandaharana Météo amin'ity alina. Arahaba tompokolahy sy tompovavy tamin'ny 3 ora tolakandro teo, dadana amin'ny 2500 kilometatra atsinanan'ny Antalaha no misy ny foiben'ilay rivodoza Hale, sokajiana ho forte tempête tropicale na FTT izy, mitondra rivotra 90 kilometatra isan'ora sy tafio-drivotra 130 kilometatra isan'ora ary ny hafainganam-pandeha 50 kilometatra isan'ora ary mizotra hatrany mianatsimo. Misy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara i Hale. Amin'izao fotoana izao kosa ny mandrafitra ny toetry ny andro eto amin'ny nosintsika dia mbola ny volon'androm-pahavaratra hatrany ary toy izany ato anatin'ny 3 andro avy dia indro ary ny tomban'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso alatsinainy no aroso anao manaraka dia hisantatra orana tandrifin-drahona sahady ny maraina Any amin'iny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny, izany hoe ny marimarina kokoa dia ianareo any Sava sy Maroantsetra any. Hisy kosa ny sisan'oram-baratra any amin'iny faritra Sofia sy Boeny iny, mahazo an'i Menabe sy ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany. Ny ankoatr'izay moa dia andrahona na andrahona vitsy ny andro. Ny amin'ny tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona mety ho araha-kotroka miteny ho azy angamba ny sary eto Madagasikara, afa-tsy ny any amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo ary Toamasina iny ihany no hiloko volondavenona ny lanitra, izany hoe andrahona ny andro. Mahakasika ny maripana indray dia tsy dia misy loatra ny azo ambara fa dia ireto manaraka ireto ny Tombantombana ho amin'ny rahampitso. Ny maraina izao dia 16 hatramin'ny 19 degre celsius indray ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa. Ny amin'ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia eo anelanelan'ny 24 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana ambony indrindra dia hitantsika any amin'iny faritanin'i Toliara iny, 35 degre Celsius. Dia ny toetry ny andro amin'ny firenena vitsivitsy sy nosy manodidina indray no arosontsika amin'izao fotoana izao. Andrahona ny andro amin'ny rahampitso any Nairobi sy Bangkok fa arahana erika manify na orana malefaka izany any Paris sy Milan. Hifandimby eo ny rahona sy masoandro any Johannesburg. Dia hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro raha ho amin'ny rahampitso ny any amin'ny faritr'i Maurice, Seychelles sy La Réunion. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahak'oroka kosa ny faritr'i Comores. Dia hatreo indray ary aloha no amin'ny androany. Mankasitraka ny amin'ny faharetanao nijery ny météo hatramin'ny farany. Mirary soa ho anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.